Vaovao lehibe ho antsika eto Fianarantsoa sy manodidina. Ela ny niandrasana azy fa teraka ihany Ambatobevoka. Avy eto amintsika ny vintagna! Avy eto amintsika ny vintagna! Ny fanokafana ny fomba ofisialy ny loteria malagasy eto Fianarantsoa, Réel Mada dia manolotra ho antsika fampisehoana goavam-be, fampisehoana maimaimpoana, iarahana amin'ny mpanakanto goavana sady malaza, Lola! Liana! Ahita maso ianao izao! Sabotsy dimy mey 2012, manomboka amin'ny 3 ora tolakandro, eo amin'ny Léon Q Ampasambazaha. Tsy misy fidipidirana fa maimaimpoana ho fanomezana fahafaham-po ny vahoakan'i Fianarantsoa tsy ankanavaka. Aza adino ary, avy eto amintsika ny vintagna! Sabotsy dimy mey 2012, manomboka amin'ny 3 ora tolakandro, eo amin'ny Léon Q Ampasambazaha, fampisehoana maimaimpoana iarahana amin'i Lola sy Liana, eto Fianarantsoa. Misy fanentanana sy lalao azahoana loka maro isan-karazany eny an-toerana. Miavia fa tena ho afa-po agnao. Fa ry namana masakaiza, aia koa ro ahita? He! Avy eto amintsika ny vintagna! Avy eto amintsika ny vintagna! Tongava maro ary! Eo no ho eo, mikiky dia mahazo.